Ianarantsika izao dia hiran'i Johanna, ny lohateniny Ho iray. Tonalité, raha mampiasa piano ianao dia F dièse, F dièse, G dièse, A dièse, B, C dièse, D dièse, E dièse na F dia F dièse. Ok, zay. Alors tonga dia atomboka ny intro. F dièse sus 2 ny accord voaloha. F dièse, C dièse, F dièse, de avy eo F dièse, G dièse. Ty G dièse ty mahatonga anazy hoe sus 2, ok? Raha tokony ho izy ohatran'izao ny F dièse majeur fa rehefa ty alefa makato, ty A dièse ty alefa G dièse de zay mahatonga anazy hoe sus 2. De ny fitendry anazy ok, le F dièse sy G dièse ty miaraka ampanenoana. Accord manaraka, ty accord ty no nomeko anazy C dièse 6 miaraka amina basse-na F. F sy A dièse N tendrena, ok. Raha tokony ho izy mety hoe ohatran'izao ny fanenony. Ok. F, G dièse, A dièse, C dièse fa tsy tendrena le G dièse, C dièse. Esorina de zay fotsiny tendrena. Ok. Rehefa tapitra izay ton anankiray ny tendrena an'iny de mankany amin'ny C dièse miaraka amina basse-na F. Araka ny teneniko teo, E dièse no omen'ilay graphe satria tonalité F dièse. Ok. F, G dièse, C dièse, F. Fa ny tendrena ty F ty fotsiny. Zay. Zay. Ok. De rehefa avy eo mankany amin'ny D dièse mineur 7. De zay ihany ny tendrena. D dièse sy C. Raha tokony ho izy izy ty a, ohatran'izao ny tena fanenony. D dièse, F dièse, A dièse, C dièse. Ty C dièse ty mahatonga anazy hoe mineur 7. Raha esoriko zao de mineur tsotra. Ok? De rehefa avy eo, ty a C dièse majeur. C dièse, G dièse, C dièse. Tokony misy F fa tsy tsy inona moa tsy ampiasaintsika le F. Zay. De ny fitendry anazy a 1 2 1 2 1 2 1 2, ok, zay ny fitendry anazy raha ohatra te hanisa ton ianao. De ny accord manaraka, misy accord betsabetsaka tonga de tafaraka iny a B majeur, B add 9, ok, B B B ato amin'ny tanana droite, rehefa eo C dièse de D dièse. Ty C ty mahatonga anazy hoe add 9 na add 2 zay tianao, ok. De rehefa tonga ato amin'ity D dièse ty ianao zay vao mitendry an'ilay B ato, ok. De rehefa eo misy accord efatra, ya, efatra mifanesisesy de ohatran'izao mifanena. Rehefa tapitra ity a, de C dièse majeur no tendrenao, C dièse, G dièse, C dièse, F, ok. De un ton ihany tena ohatran'izay fotsiny, un, de rehefa avy eo ny accord manaraka D dièse mineur 7, D dièse, A dièse, C dièse, D dièse, F dièse, ok, le accord feno. De rehefa avy eo ny tananao miverina mankato amin'ny C dièse ihany fa ny basse mankato amin'ny F, ok, na E dièse ny fiantsony anazy tsy maninona. F, G dièse, C dièse, F. De rehefa avy eo miverina indray le F dièse atao amin'ny tanana droite fa ny basse mankato amin'ny C dièse. Un. Dia ohatran'izay ny fitendrin'ilay basse anazy, C dièse, G dièse, C dièse. Dia faranana C dièse majeur. Ok, C dièse, G dièse, C dièse, F dièse. Zay. De rehefa tapitra zay a, mankany am'tonony am'zay izy, de ny tonony a D dièse mineur ny fiatombohany. Anio ilay andro, ok, eo zao tsika. D dièse mineur ihany no tendrena fa tsy asiana mineur 7 aloha izy amin'ny voalohany. Tendrena ny basse D dièse A dièse de rehefa eo, ok, F dièse A dièse D dièse. Anio, anio ilay andro. De rehefa eo B majeur fa tena zay fotsiny no tendrena. B sy F dièse ihany no tendrena. Ok, raha tianao hamamiana ilay izy de afaka asiana hoe F dièse B D dièse fa tsy misy an'iny ilay hira. Ok, raha tianao zay fa raha tokony hoe izy zao fotsiny ny ataony. Ok, de ny accord manaraka amin'ilay voatokana ho ahy sy ho anao a, F dièse majeur, F dièse, A dièse, C dièse. Voatokana ho ahy sy ho anao. C dièse majeur, C dièse, F, G dièse, C dièse. Zay. De iny reny accord anaky efatra reny a, miverina inefatra. Ka ho lazaiko. De rehefa tendrena le F dièse tonga de tena atsatoka fotsiny. Ka ho lazaiko eto anatrehan'izao rehetra izao. Ok, de miverimbe- de rehefa avy eo mitohy indray iny rehefa avy eo. De rehefa tapitra izay a de mankany amin'ny prix refrain. Ny prix refrain B add 9 ny accord voalohany de ohatran'izao ny faneno. Ok, eo ilay hoe averiko ho renao. Iny a B add 9, B a, de rehefa eo D dièse, F dièse, B a, C. Ok, ty C za C dièse ty C dièse ty mahatonga anazy hoe add 9 raha esoriko zao de B majeur fotsiny. Ok, reto a alefa makata. Ok, zay. Averiko 1 2 de rehefa eo a ho renao F dièse miaraka amina basse na A dièse, F dièse miaraka amina basse na A dièse. Ok, de rehefa avy eo misy accord anaky accord anaky dimy mifanesisesy de ohatran'izao le faneno. Fa tena tiako ianao. Ok, zay ny fanenony. Iny a B majeur, B a, F dièse, B, C, D dièse, Tena, C dièse majeur efa hitantsika ty accord ty, de rehefa eo tiako, D dièse mineur 7 efa hitantsika koa ty, de ya. Ok, C dièse miaraka amina basse na F, ya, nao, F dièse miaraka amina basse na C dièse. Ok, de alefako tsy morogno. Fa tena tiako ianao. Ok, de rehefa avy eo mankany amin'ny fiverenana. De ny fiverenana C dièse 7 ny fiatombohany. Manomboka androany aky. Ok, eo zao tsika. Efa hitantsika ity C dièse ity a. Fa ampiana B de zay mahatonga anazy hoe C dièse 7. Ok, de manomboka androany aky. F dièse majeur. Ok, de rehefa avy eo a. Fiainana vaovao miandry andry. Ok, eo tsika. Iny a. C dièse miaraka amina basse na F, efa hitantsika ity. Ok, na E dièse. Ok. Fiainana vaovao no miandry andry. De ny tanana droite a, miverina F dièse fa basse D dièse. Ok, D dièse mineur 7. Ok, F dièse miaraka amina basse na D dièse. Zay ny D dièse mineur 7. De rehefa avy eo a, miverina C dièse majeur. Vita tso-drano ilay fitia. C dièse majeur. De rehefa avy eo a, B add 9 na ato. Efa hitantsika ity, B D dièse, F dièse, B, C dièse. Araka ny teneniko ity C dièse ity mahatonga anazy hoe add, azafady ity C dièse ity mahatonga anazy hoe add 9, raha esoriko de B majeur fotsiny. Ok. B add 9 ilay fitia. De rehefa avy eo a. F maj F dièse majeur. Nampiray antsika anio. Ok. F dièse majeur efa hitantsika. Dia rehefa avy eo, accord vaovao G dièse mineur 7. G dièse, D dièse, F dièse, G dièse, B. Ty F dièse ty mahatonga anazy hoe mineur 7. Ok. Raha esoriko zao dia mineur fotsiny. Dia miverina indray, verina C dièse 7 indray. Ary mandra-maty. Dia D dièse mineur 7, efa hitantsika ity, ok. Amin'ny fiverenana voaloha tonga dia mankany amin'ny D dièse mineur 7 izy, fa fiverenana faharoa sy ny fahatelo misy accord eo tenatenan'ilay C dièse 7 sy ilay D dièse mineur 7. D, D diminué 7 ilay accord eo tenatenany, izany hoe ohatran'izao izy amin'ny fiverenana faharoa. Ary mandra-maty. Ok, zay. Rehefa tapitra zany le C dièse 7 iny de jerevo tsara le tanako droite ty F, G dièse, B, C dièse. Ny ty D dièse ty alatsaka D de ny basse atao D de zay le D dièse diminué 7. Ok? Tsy voatery tendrena ity D ity fa afaka atao ohatran'izao fotsiny. Ok, zany hoe. Ok, io le D dièse, za D diminué 7. D, F, G dièse, A. Ok. Mahatonga anazy hoe diminué ohatran'izao zao ny D majeur dia alatsaka demi ton troisième note, alatsaka demi ton cinquième note, de reveo ny septième note ity C dièse ity alatsaka demi ton anankiroa zany hoe. Un, deux, ok? Zay. Anio mandra-maty. D dièse mineur 7, ok? Dia miverina C dièse majeur. Ilay vahaolana fanaovantsika. Ok? Tapitra le C dièse majeur. Dia mankany amin'ny B ad 9, efa hitantsika ity tamin'ny voalohany teo. Dia reveo amin'ilay fo mitambatra ho iray a. Fo mitambatra ho iray. Iny a. F dièse miaraka amina basse na A dièse. F dièse miaraka amina basse na F dièse, ok? Fo mitambatra ho iray. G dièse mineur 7 efa hitantsika koa ity. Dia rehefa avy eo. Ho doria mandrakizay. Iny an, C dièse 7. Dia rehefa avy eo an, F dièse majeur. Ok. Dia asiana. Atao F dièse sus 4, ity A dièse ity alefa B de rehefa avy eo miverina A dièse izy de lasa F dièse majeur, ok? Zay. De zay le fiverenana. De any amin'ny tonony faharoa, za tonony fahatelo mitovy amin'ny tonony voaloha sy faharoa ihany fa mahasamihafa anazy fotsiny le D dièse mineur iny atao D dièse mineur 7. Zany hoe avadika C, ok? Zay. De ny B majeur atao B majeur, azafady, atao B ad 9, ok? Zany hoe asi- ampiana C zany le izy. Zay ihany no mahasamihafa an'le tonony fahatelo sy fahefatra am'le tonony voaloha sy faharoa. De reveo mankany am'pré-refrain sy ny refrain. De ny refrain, ny refrain faharoa Mijanona ny accord farany a, B majeur. Izany hoe rehefa tonga eo amin'ilay hoe, ilay eo amin'ilay ho doria mandrakizay ny. Ho doria mandrakizay. Dia ny anton'izay satria hankany amin'ny tetezana zareo. Ok. Dia ny tetezana manomboka amin'ny F dièse majeur. Eo ilay hoe. Ok, eo tsika izao. Iny a, F dièse efa hitantsika. F dièse, de rehefa avy eo a. F, C dièse miaraka amina basse na F. C dièse miaraka amina basse na F. Zany mesure iray 1 2 1 2 de rehefa avy eo D dièse mineur 7 1 2 ihany. Efa hitantsika daholo reto 1 2 de rehefa avy eo ny basse alefa maka ato amin'ny C dièse, tanana droite mijanona eo ihany 1 2. Ty F dièse miaraka amina basse-na C dièse, de rehefa avy eo ty a B maj- B add 9 na B majeur 2 zay tianao iantsoana anazy, 1 2, de rehefa avy eo 1 2 F dièse miaraka amina basse-na A dièse, efa hitantsika daholo reto. 1 2, de rehefa avy eo, de rehefa avy eo G dièse mineur 7, ok, efa hitantsika koa ty, 1 2, de eto transition hiverina any amin'ny hira am'zay izy, de ohatran'izao, 1 1, iny ny efa hitantsika, C dièse, de rehefa avy eo esorina ty C dièse ato amin'ny tanana droite ty, de esorina ny basse, de ny basse maka ato amin'ny D, de D diminué 7, ok, de rehefa avy eo D dièse mineur 7, fo mitambatra iray, ok, eo tsika zao D mineur 7, ok, fo mitambatra C dièse majeur, de rehefa avy eo iray a B majeur, ok, de eto iny a F dièse miaraka amina basse-na A, efa hitantsika daholo reto accord reto, de eto indray miverina G dièse mineur, C dièse majeur, B majeur, ok, de rehefa tapitra zay a miverina mankany amin'ny fiverenana izy, zany hoe fiverenana fahatelo, de rehefa mamarana an'le hira am'zay a hodory mandrakizay, ok, iny a reo am'le mandrakizay a F dièse majeur efa hitantsika iny, de rehefa avy eo a C dièse miaraka amina basse-na F, zay, de rehefa avy eo a D dièse mineur 7, haingana be, ok, de rehefa avy eo mamarana izy ho iray, G dièse mineur 7, hodory mandrakizay, ok, C dièse 7, F dièse majeur, zay. De zay le hira ray manontolo a, somary lavalava le izy fa mino aho fa hahafinaritra, ohatran'ny hira tsara atao mariage izy ty.